Fa anatin'izay fampianarana izay ihany mofo dia tao anatin'ny fankalazana ny valopolo taona moa ny SK tamin'ity ary tao mamarana indrindra moa izay fankalazana izay tamin'ity androany ity ndeha rahantsika ny akony. Mamaraparana ny fankalazana ny fahavalopolo taona ny SK, 20 taona kosa ho an'ny SSK. Sekoly fanabeazana ahitana mpianatra hatramin'ny 12,730 ary mpanabe sy mpandraharaha 12,900. Anisan'ny tanjon'ny tompona andraikitry ny sekoly amin'izany hanatsarana tranon'ny fampianarana sy ny fifandraisana eo anivon'ny sekoly sy ny ray aman-dreny. Koa misy arak'izany ireo hetsika sy tsangam-bato izay hanamarika ity fankalazana ity. Anatin'ny fankalazana ny famaranana ny taonjabily fahavalopolo sy faharoapolo sika dia niezaka indrindra ny komision zany nametraka zavatra mba hanasongadinana izany. Ka voalohany indrindra ny ataoko hoe tsangam-bato nanamariana ny 80e sy 20e ty. 80e ny SK ary 20e ny école supérieure na USSK dia ny salle d'informatique aloha voalohany indrindra izay efa eo perinasa hatramin'izao. Satria ity dia natomboka tamin'ny volana jona lasa zany ty fankalazana ity ary faranana amin'izao volana jona izao. Ao amin'io salle d'info io zany izay ezaka lehibe ny arahany asa tamin'ny fondation Orange dia ahitana ordinateur eo amin'ny 520 eo ary ny mpianatra rehetra eto amin'ny SK akoatra ny primaire dia manana accès ao daholo. Zay zany atao hoe tsangam-bato voalohany indrindra. Ahatra 3 andro ny fankalazana ity taonjabily ity ka nanamarika izany ny karnaval izay nokarakarain'ireo mpianatra ny fifaninana ara-panatanjahantena. Ho an'ny rahampitso kosa dia isy ny fanentanana ara-koltoraly. Ny andro fahatelo dia fiaraha-mivavaka iarahana amin'ireo eveka manodidina ny tapany maraina, ny hariva kosa dia fifanitsanana farany eo amin'ny fifaninana talenta sy kanto.